bijouterie Panso vidy volamena mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena sahaza ho an'ny rehetra manatona ao amin'ny galerie 9 Tsaralalàna box 8 na building complexe Ampiflou. Libye, mon détergent préféré. Libye nettoie. Libye vous présente le JT. Mes linges sentent très bon. Détergent Libye, green and healthy home. Oh, une fraîcheur instantanée. Idéal pour la maison et tous les espaces. Maman Lisa, c'est l'heure. Pâte Presto manolotra anao ny le JT. Vita malagasy. Presto. Maman kokoa. Ny beurre Normandie Or manolotra anao ny le JT. Normandie Or, Normabé. Ushuaïa, nouveau déodorant compressé, vous présente le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Faltafaraka aminao indray tompoko lasy tompoko vavy ato anatin'ny le JT ary manasanao ampanajana anaraka izany hatramin'ny farany omenanao ary ny lohatenim-baovao amin'ity hariva ity. Hita tanaty gazety mpiseho isan'andro maro ny nahavoatonina ny anaran'ny RCV Antananarivo tao anatin'ny raharaha Apollo 21 io maraina io no niainon'ny polisiazy teny Andohalo. Andro maromaro taorian'ny fanambaran'ny Frantsa ny fahavononan'ny very ny fampidinika ny momba ireo nosy malagasy mipariaka na ny Élysée Park dia fantatra fa nanamafy ny fiandrianana tamin'ireo nosy ireo i Frantsa satria tafapetraka ny talatalasa teo ireo miaramila frantsay avy amin'ny rezimanta faharoa ny Légion étrangère. Nangataka vahaolana ny amin'ny fanafoanana ny fiantsonany taxi tetsy beoririka ireo mpamily taxi tamin'ity androany ity. Nitrangana fakana kely matetika tany Niger nanomboka ny taona 2020 tamin'ny fiandohan'ity volana ity ankoa no tonga nanafika sekoly sy nankampianatra 220 indray ireo andian-jatovo mitampiadiana. Satria mbavao mazava ho azy ho arahanao ato anatin'ny le JT ireo ary dia mbola anasananao anaraka izany hatramin'ny farany. Fa hita tanaty gazety mpiseho isan'andro maro ny nahavoatonina ny anaran'ny RCV Antananarivo tao anatin'ny raharaha Apollo 21 ambara fa anisan'ireo notondroin'ny Paul Rafanoarana izay voaroroy amin'ity raharaha ity ny tompon'andraikitra ambony ao amin'ny fiangonana katolika io maraina io moa no niainon'ny polisiazy teny Andohalo. Vao maraina no tazana teny Andohalo fonenan'ny RCV Antananarivo ireo polisy tonga ny haino azy manoloana ny raharaha Apollo 21 izay fikasana hamono ny filoham-pirenena. Tsy nisy nipika ny votoatin'io fakana ambavan'io. Ireo mpanao gazety mpiseho isan'andro no nivoy avokoa fa voatondro ny Paul Rafanoarana ny anaran'ny olona maro anisan'izany ny an'ity mpitondra ambony ao amin'ny fiangonana katolika eto Madagasikara ity voatondroko ny fandray taminy sy ny resaka momba ny tetikasa. Tsy ampy nanala ny ahiahin'ireo mpanao famotorana ny fanambarana nataon'ny RCV Antananarivo herinandro lasa izay no mariny fa tsy tompon'andraikitra tamin'izay olona nampiasa ny anaran'ny RCV nandritra io fanambarana io. Hatreto olona maro no voatonona sy nohainona manoloan'ity raharaha ity, misy manambonahitra miaramila, zandary, misy mpiasa amina maso ivo ary izao indray mpitondra fiangonana. Tsy vitsy ireo mpanara-baovao taitra na arety tranga ity tao ireo nametraka ahiahiny amin'ny mety ho fitohizan'ny toetra ara-pirenena manoloana ny toa endrika fiampangana avy hatrany na setrin'ny fandraisana ity tranga ity. Samy miray feo avokoa kosa ny ankabeazan'ireo mpisehatra politika eto Madagasikara manameloka ny fifofonan'ny hainy filoham-pirenena nanamafy ny mpikambana ao amin'ny ray aman-dreny mijoro fa tsy misy toerana ho an'ny fanonganam-panjakana eto Madagasikara fa mametraka kosa ny lamina fifandimbiasana na ny alternance démocratique manentana ny malagasy ary izy ireo mba ahay natsoka lesona tamin'ireo krizy izay ny fanesy teto amin'ny firenena.
Mahakasika ireo nosy mandina kosa indray andro maromaro taorian'ny fanambarany Frantsa ny fahavonona ny verina ifampidinika ny momba ireo nosy malagasy mipariaka na ireo Îles Éparses dia fantatra fa nanamafy ny fiandrianany tamin'ireo nosy ireo i Frantsa. Tafapetraka ny talasa teo mantsy ireo miaramila frantsay avy amin'ny régimenta faharoa na ny légion étrangère ny nosy Juan de Nova sy Europe no nametrahana azy ireo. Rindra Tahiry sy Tidor Farakotoniana ary no mitatitra ny antsiprian'izay. Nanamafy indray ny fiandrianany amin'ireo Îles Éparses sy la Frantsa tamin'ny alalan'ny fandefasana andiatafika ao amin'ny nosy Juan de Nova sy Europa. Ny talasa teo no nampahafantarina ny fandefasan'ireo miaramila frantsay ireo ary omaly no navoaka ny tranokalan'ny légion étrangère fa efa tafapetraka soamantsara ny amin'ireo nosy ireo vatandehilahy mamita iraka iantoka ny fiandrianana sy ny fiambenana ireo nosy roa ireo. Miaramila avy amin'ny régimenta faharoa ny légion étrangère no isahana izany. Tao anatin'ny heritaona mahery dia tsy nitsahatra ny nampiseho ivelany ny maha azy ireo an'ireo Îles Éparses sy Frantsa. Ankoatra ny fandalovany Emmanuel Macron tao amin'ny nosy sambatra dia niroson'izy ireo ihany koa ny fanasokajiana io nosy io ho toerana fitahirizana arena rajavaboary ary izao fandefasana miaramila frantsay izao indray. Hatreto aloha dia tsy mbola naharaisana fanehoan-kevitra ny avy eo anivon'ny diplomasia malagasy ny ministry ny raharaham-bahiny izay nahazava sy fohy nandritra ny fandraisam-pitenena ny teny Ivandry ny 24 Jolay lasa teo nanamariana ny fankalazana ny fetim-pirenena frantsay. Ratsivina dia nanamafy ny ministra fa tsy ho tomombana ny fifandraisan'ny Frantsa sy Madagasikara raha toa ka tsy misy ny finiavana iombonan'ny rotonta amin'ny alalan'ny fifandraisana marin-drano sy ao anaty fifanajana indrindra ny resaka manodidina ireo nosy malagasy miparika. Ny maso ivo frantsay kosa tetsaka ilan'izay dia nanambara ny fahavononan'ny Frantsa iverina idinika izay tapaka tamin'ny taona 2012 nanangana n'ilay voamera iombonan'ny Madagasikara sy Frantsa momba ny fitantanan'ireo Îles Éparses. Fa nangataka vahaolana ny amin'ny fanafoanana ny fiantsonan'ny taxi tetsy Behoririka ireo mpamily taxi tamin'ity androany ity miombon-kevitra amin'ny fanatsarana ny tanàna Antananarivo ireo mpamily fiarakaretsaka saingy tokony ho kendrena hifanaraka amin'ny fitadiavan'ny vahoaka izany raha araka ny fitarainany teo amin'ny fandraisam-peo ny Rina Fanirisoa sy Rivinirina Tekaleo. Ara-dalàna no sady efa ntaonany maro no nisiny ny toeram-piantsonan'ny fiarakaretsaka tetsy Behoririka no foanana ny fizany ankehitriny noho ny fanatsarana ny tanàna Antananarivo. Mpamily fiarakaretsaka ampolony maro izay mivelona eo amin'io toerana io amin'izao no very asa. Manao antsoavo amin'ny tompony andraikitra mahefy izy ireo araka izany mba handroso vahaolana mifanaraka amin'ny fari-piainan'ny vahoaka. Aloha zay asa commune fanoana. Hatramimaly efa hatramin'ny fakomaly zao zay mbola tsy nisakafo. Aloha zay mba hiasa. Aloha zay mba hiasa dia aloha zay mba hinana mitovy aminareo fa mijaly zay. Amin'ny anara-pahasalamana zao. Ny filoham-pirenena rehefa niteny hoe tsy azo atao mandroaka olona amin'ny toerana na amin'ny trano. Dia zay nefa aroahanareo amin'ilay toerana fitadiavanay malahelo zay. Malahelo zay fa aloha zay mba hiasa nohony zay reo ny namanay rehetrarehetra nohony manana ankonana daholo rehetrarehetra reo mananjanaka daholo reo mosary zay. Itovy amin'ny any atsimo indray zany zay raha vao tsy avelanareo miasa eo kere zay fa aloha zay mba hiasa tompoko. Aloha zay mba hiasa eo raha pitsy dia azakorytaniny ka raha ho avy eo nareo dia vahaolanareo mba homenanay azafady indrindra vahaolana ny angatanay fa zay tsy mangataka zavatra afakoatran'izay raha mba ho avy eo nareo azaroahany zay fa aloha zay hiasa fa sady nohony zay no mijaly ny ankonanay ny tsy feno ny versement patron dia ho voaroaka amin'ny asa zay dia lasa ho somera indray zay. Efa imbetsaka no nangataka fifampirarahana tamin'ny tompony andraikitra izy ireo saingy toy ny nanao antso anefitra ihany izany hatramin'izao. Manana tolo-kevitra ihany koa anefa ireo mpamily ny amin'ny fiantsonana tokony hametrahana azy ireo raha toa ka tsy maintsy ho foanana ilay teo aloha ary heverina fa tsy manaka-tsakana ny fampandrosoana ny tanàna izany. Nangataka ny anohy ny asany eo amin'ny toerana io ihany koa ireto farany rahampitso. Manana proposition zay raha ohatra ka zay problème neo amin'ny telo zoro ampiakarina ambonimbony eo amin'ilay malaladalaka tsara eo eo amin'ny tandrifin'ny tsena maitso zao lasa partina moto ndray koa dia ny ery ambany amin'ny sirenina misy moto be da be efa mideborde hatrany amin'ny arabe zay tsy kitihany zareo
tsy fantatry ny antony nefa le taxi mijanona eo alohan'ireo a tonga de voaroka tamin'ny maraina zao namana iray teo a de efa nindrasan'ny polisy mihitsiny a andeha ho apetaka takedare tsy nametraka faim-potoana ahafana mandroso vahaolana sahaza ho azy ireo mpamily saingy matoky kosa fa androso vahaolana mifanaraka amin'ny fitakiny ao anaty fotoana fohy araka izay azo atao ireo tompona ndraikitra ao amin'izany Mariana Trany fa fanoloana ny toeram-piantsonana no tena vahaolana angatahana izy ireo. Nanomboka omaly kosa ary ifarana amin'ny zoma ho avy izao ny atrikasa revue intra-action Covid-19 atrikasa natao iresahana ireo zava-bita sy jerena ireo lesoka fa indrindra ihany koa andinihana ny fomba hoentina manatsara ireo paikady efa napetraka ny fitondram-panjakana amin'ny ady atao amin'ny valanaretina Covid-19 mandray anjara mandritra izay fikoanandoha izay moa ireo tompony andraikitra isan-tsokajiny efa misehatra eo anivon'izay valanaretina Covid-19 izay. Amoaka paikady vaovao sy mahomby anafoanana ny Covid-19 ny fitondrana malagasy aoriana izao atrikasa andaniana ny fiatrehana ny valanaretina izao. Samy resy lahatra ny mpisehatra amin'ny Covid-19 fa nisy ny lesoka ary ilana ny fametrahana tetikasa vaovao mifanaraka amin'ny valanaretina. Dingana iray tsy maintsy tanterahana ireo firenena tahaka ny Madagasikara ihany koa izao fanaovana tombanezaka Covid-19 izao raha ny fanazavana ny solitena ny OMS. Nahitam-pianana ny isan'ny olona fantatra fa voan'ny Covid-19 tao anatin'ny volana vitsy na izany aza mbola mitoetra ny tsy mikaretina ary mandavolona. Ny variant delta ihany koa etsy andaniny izay manambana kanefa tsy nisy tetikasa vaovao no raisina mifanaraka amin'izay tao anatin'ny volana maro raha ny fanazavana. Nanahoana no fandraisantsika azy a inona daholo ny zavatra asa efa nataontsika, inona no ndesoka, inona ny tokony ho harenina satria tsika hatramin'izao a dia mbola ao anatin'ny état d'urgence dia mbola hijery koa tsika zany a inona ny hanerenantsika ny lesoka izay teo aloha zany a amin'ny fandraisantsika tanana ny Covid-19 manoloana n'ireo fiatsika rehetra izay efa nataontsika sy manoloana ny situation misy eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Mandray anjara mandritra izao fikoanandoha izao ireo tompony andraikitra isan-tsokajiny sy mpisehatra nandritra ny ady amin'ny Covid-19 nanomboka omaly ary farana amin'ny zoma ho avy izao ity atrikasa revue intra-action Covid-19 izay tanterahana eny andakana Ambohidratrimo ity. Omenanao indray ary ny antotanisa maneho ny fivoarany tsy mikaretina Covid-19. Ny andro ny faha-20 Jolay tsy nisy ny lavo ny valanaretina araka ny nambarany aina manjerim-panjakana androany mitotaly 770 kosa ireo lavo nanomboka ny faha-13 ny volana Marsa hatramin'ny faha-20 ny volana Jolay 2020 tamin'ireo olona 170 nanaovana ny fitiliana. Misy 30 no nitondra ny valanaretina sy avy eto Analamanga nisy 3 tao Matsiatra Ambony vakina karatra kosa nisy tranga 470 iray tao Vatovavy ary nisy ankoho 2 tao Amorimani ary iray ambiny tao Iorombe. Ny ampy 20 ireo sitrana Soamatsara ary mbola misy 30 kosa ireo maneho tranga misy fahasarotana. Misy 20 sy 500 sy roa sy roa hetsy ny fitiliana efa vita hatramin'ny faha-13 ny volana Martsa 2020 ary ny 500 sy 702 sy 4 tamin'ireo no tranga voamarina fa mitondra ny valanaretina Covid-19 efa sitrana Soamatsara kosa ny 37 sy 300 sy 2 sy 4 tamin'ireo marary. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena tao anatin'ny 3 herinandro niakatra avy 50 eny ny fianaky ny variant delta ao Marseille tanàna ao Frantsa araka ny valim-pitiliana nataon'ireo mpamonjy voana an-dranomasina tamin'ny rano maloto ao an-toerana no anisany nahitana izany. 90 isan-jato no tahany fiparitahan'ny virus variant delta ao an-toerana amin'ny 90 isan-jato no tahany fiparitahana izay virus izay.
mianaka ny variant delta ao Marseille tanàna Frantsa nanomboka hatramin'ny andohan'ny valana retina covid-19 nitily ireo rano maloto ao an-toerana foana ireo mpamonjy vonan-dranomasina. Amin'izao nambaran'izy ireo fa hita anaty valim-pitiliana foana ny variant delta tanatin'ny 3 herinandro izay. Avy amin'ny variant delta avokoa ny 70 hatramin'ny 570 isanjaton'ireo tranga voamarina ao an-toerana amin'izao fotoana izao. Faritra 730 no tiliana isan-kerinandro ao an-toerana. Ao amin'ny Bouches-du-Rhône mahatratra 420 ny tranga voamarina fa mitondra ny variant delta amina ponina ray hetsy. Ny moron-dranomasina no tena atahoran'ireo manam-pahaizana amin'izao fotoana izao. Teo no tena nahitana ny virus be indrindra. 470 isanjato no fianaky ny variant delta ao amin'ny toerana amin'izao fotoana izao. Anajanonana ny fivezivezen'ny virus. Nametraka fepetra vaovao indray ny préfet ao an-toerana. Tsy maintsy mitondra ny arotava avokoa ny olona rehefa eny an-tsena na eny amin'ny toerana be olona. Mpiasa manodidina ny 2 kosa no isa 3 volana no naharay taratasy fanalana azy ireo amin'ny asany avy amin'ny mpampiasa ranotatitra nataony tompon'andraikitra eo anivon'ny CNAPS tamin'ity androany ity. Ny ankamaroan'ireo dia tsy naharaisana taratasy famerenana ireo mpiasa amin'ny asany intsony. Ny tahiry-pirenena momba ny fiahiana ara-tsosialy izay mikarakara fampiofanana ho an'ireo mpiasa mpikambana very asa saingy maniry ny anao ny asa tena na hitady asa taoriany ny fampiadona nataony orinasa azy ireo hoentiny rindra tahiry sy Dolphe Rakotony anary ny Antsipriany izay. Nanamafy ny tapiakarana ambony dia ambony ny tsy fananana asa eto Madagasikara ao anatin'izao fiatrehana ny krizy ara-pahasalamana izao. Ny tatitra nataony tompon'andraikitra avy anivon'ny tahiry-pirenena momba ny fiahiana ara-tsosialy androany. Taratasy fanalana mpiasa mpikambana ao aminy mandidina ny 520 isaky ny 3 volana eo no voaray ny CNAPS nanomboka ny volana Martsa 2020 no makaty. Ankavitsiana amin'izy ireo ihany no voalaza fa naharaisana taratasy famerenana azy ireo indray hiasa avy amin'ny mpampiasa. Izay atotan'izay ataoko hoe salanisany hatramin'ny volana Marsa tany tamin'ny herintaona izay eo amin'ny 2,000 manodidina 2,500 sy 2,000 eo isa 3 volana. Tsy dia niova loatra izay aloha raha ny tao anatin'izay 4 volana zany izay herintaona sy tapany teo. Ary eo amin'ny atsasaka izay aty amin'ny mbola ny herintaona teoriana dia mbola hita fa mbola tsy misy taratasy fampidirana azy miasa avy d'embauchage zany hoe mbola azo eritreretina fa mbola tsy miasa, mbola maro dia maro zany ny mbola very asa. Vahaolana iray isan'ny naroson'ny CNAPS hanoanana sy hanampiny ireo mpiasa amanarivony very asa isa-taona ireo. Ny fanomezana fampiofanana arak'asa sy traikefa amin'ny fitadiavana asa. Tetikasa izay nankatoavina tamin'ireo mpiara-miasa aminy nanomboka ny volana Novambra 2020. Sehatra maro lafo no hanomezana fampiofanana ahafahan'izy ireo miroso indray amin'ny asa tena na asa raikitra hafa. Fampiofanana izay maimaim-poana ho an'ireo mpikambana natsahatra tamin'ny asany saingy na efa latsakemboka tao anatin'ny 3 volana. Ny olona afaka misitraka an'ity fampiofanana arak'asa ity dia mpikambana atao amin'ny CNAPS fotsiny izy aloha zany mpiasa mpikambana atao amin'ny CNAPS. Ny dikan'izay misy latsakemboka nalohany fa 3 volana eo fotsiny latsakemboka nalohany dia fa eritreretina fa afaka misitraka an'ity izy izay ihany no masotsivana fa tsisy akoatr'izay dia eo moa zany no hoe ahalalànay fa very asa marina izy dia ny fisian'ny taratasy avy any amin'ny orinasa fanalana azy eo amin'ny asa zany na ny avis de débauchage. Izay no ahafantaran'ny CNAPS hoe tena very asa izy. Androany no namohany ireo andiany manaraka na vita ity fampiofanana teo anivon'ny ivitoerany aino amatory lalany tahiry-pirenena momba ny fiahiana ara-tsosialy ity. Taratasy fangatana fampiofanana 200 eo amin'izao fotoana no efa voarain'izy ireo ary anomboka amin'ny herinandro ho avy izao indray ny fampiofanana. Ankoatra ny fanendrena tompon'andraikitra maro amin'ny toerana dia misy ihany koa ary ny fankatoavana didim-panjakana vitsy noraisina nandritra ny filan-kevitry ny minisitra izay nivoaka omaly.
tapaka nandritra izany fa anisan'ireo andray anjara amin'ny filakevitry ny minisitra sy ny fihaonana ny tampon'ireo filoham-pirenena sy lehibe ny governemanta ao anatin'ny vondrona SADC Madagasikara. Ho tanterahana ny Malawi manomboka ny 7 ka hatramin'ny 29 ny volana aogositra ho avy izao ary ny fihaonana. Anisan'ny lohahevitra hodiniana mandritra izany ny fivoaran'ny tondrozotra SADC eo amin'ny sehatry ny indostria ihany koa ny fivoaran'ny fanatanterahana ireo hevitra tapaka tamin'ny plan stratégique indicatif et développement régional. Nankatoavana ihany koa nandritra ny filakevitry ny minisitra ny fampitaovana ny faritra tsirairay toy ny camion, tracteur sy ny porte-char miisa 4 anampy amin'ny fanamboarana lalana sy ny foto-drafitra samaro amin'ny faritra misy azy avy. Hoentina ny toamasina ianao ato anatin'ity vaovao manaraka ity, mitaraina ireo mponina mipetraka manamorona ny fasana maro karazana ambalamanasy misy piasan'ny komina izay nilaza anajary sy anamboatra ny lalana mantsy ora vitsy taorian'izay nefa dia nanao fefy tany an-toerana sy samy mamaritra avy ireo tany izay tiany ho alaina ireo mponina ireo ary milaza hatrany izy ireo fa anorona fonenana amin'ny apahatany misy izay fasana izay tsy mbola nandevenana an-drazana antony nanaovany ireo mponina mipetraka manamorona ny fasana maro karazana ambalamanasy fitarainana. Mampiaya ny mponina mipetraka manamorona ny fasana ho maro karazana ambalamanasy ao Toamasina ny fisiana olona mitonona ho piasan'ny kaominina hanatanteraka asa eny an-toerana. Mamaritra sy manao fefy amin'ny tany tokony ho ampiasaina ho fasan'ireo olona, milaza izy ireo fa hanorona fonenana amin'ny ampahantany izay tsy mbola nandevenana faty. Ambaran'ireo mponina fa misy tompon'andraikitra ambony ao amin'ny fiadidiana ny tanàna Toamasina voatonontonona amin'ny fakana sy famarotana ampahantany ao amin'ny fasana. Zay dia sombina mefefy aby zareo tamin'izay alahalam-by aby zay sasany taminany takedo nisy lalahy reo asanao sefominy zay le takedo ny tagny takata karakaran'izay dia iny ndraiky andro hafa ndraiky olo hafa ndraiky tagny take ndraiky nitondra polisy ndraiky nagnala ifefy re dia bokly nagaganay tsy hainay zegny le tagny izovo maro ny tompony andraikitra amin'le raha. Efa nandray andraikitra manoloana io trango io ny ben'ny tanànan'ny Toamasina nandefa polisy munisipaly saingy misy tompon'andraikitra hafa manampatra fahefana amin'ny vahoaka madinika ho ireo mponina. Tsy mbola naneho hevitra manoloana ny tranga vaovao indray aloha ny ben'ny tanàna. Tegna voatsindry zay am'le izy tegna marina fa zany mbola tsy te hiresaka mihitsy za fa za te hiresaka amin'ny maire nefa zay rehefa mandeha ny ampiasanany tsy raisiny zany tsy ampidiriny zareo fantany fisiko miasa ty manina zareo raha manao descente ty nefa mbola ao anatin'le fasana ya anatin'ny fasana ty fa tsy iny tanàna iny zavatra maniry lavalava iny farany fasana. Misy fikasana hanamboatra fasana kominaly faharoa ao maro karazana noho ny tsy fisiana fandevenana ao Masambazaha saingy izao misy mitady hamaritra amina tetikasa hafa ny tany natokana ho amin'izany. Manaraka akaiky ny fivoaran'ny raharaha ny mponina. Fa tsy misalasala manome ny fanalahidy ny fahafahana baccalauréat ireo mpampianatra izay nosafidiany ny Canal 720 Sanorilalina ireo mpianatra amin'ny les as du bac ny matematika sy fizika chimie any sokady C no natao androany tetsy amin'ny plaza Ampefloha mitoy ny les as du bac amin'ny alatsinainy faharoa ny volana aogositra sy ny talata fahatelo ny volana aogositra ho avy izao izay tanterahana hatrany eny amin'ny plaza Ampefloha. Andro fahatelo no natanterahana ny les as du bac androany nomena tombony manokana ireo sokajy siantifika. Niatrika ny matematika ireo mpianatra ao amin'ny sokajy C ny tapany maraina ary ny fizika chimie ny tapany hariva. Fanamafisana ny fahaizana ho ireo mpianatra no tanjona ary afampontanteraka tamin'ny fampitanana nataon'ny mpampianatra izy ireo. Ka information misimisy sy méthode hafa izay mbola tsy hita tany ampianarana. Nafinaritra ka nisy méthode mbola tsy hita. Ie, anampy le izy ka. Mba tia fantatra bebe kokoa mety hoe mbola misy zavatra tiany kely nianatra anazy tany dia mba averina aty. Za aloha mahita hoe nanampy ana bebe kokoa le izy sady mba nafantatra zavatra hafa ankoatra ny tany ampianarana. Mbola maro zany ireo matière mbola tsy voafehako tsara dia tia fantatra ny astuce hoe inona le zavatra essentiel tokony ho hay
dia matematika zao natrehanay teo dia nomeny daholo ny clé an'ilay izy rehetrarehetra zay misy zavatra tsy haira fa nampianariny teo dia gaga hoe ay ohatr'izany ilay izy dia tsy nanenina nakaty. Mba tia hanesika le fikafika sisa amin'izao faraparany amin'ny baka zany zay tokony ilaina rehetra. Io nanampy be izy misy zavatra be da be tsy mba tsy fantatra ohatr'izay zany. Dia izay misy tombony mihitsy. Mpampianatra Zadrarasy manana ny maha izy azy eo amin'ny sehatry ny fampianarana no manory sy mampianatra ireo mpianatra haka fanadinana baccalauréat. Azo ataon'ny mpianatra tsara ny mametraka fanontaniana amin'ny mpampianatra. Dia mbola manentana antsika hatrany fa mbola mitohy hatrany les as du bac ho anareo taranja série scientifique indray moa zany manomboka ny latsinainy 2 août sy ny mardi 3 août ho avy izao ety amin'ny plaza Peflo ihany. Ho an'ny latsinainy faharoa amin'ny volana aogositra zao dia ny SVT indray manomboka amin'ny 4 hatramin'ny 12 mitambatra daholo ny série CSD miaraka amin'ny Monsieur Marty. Dia ny hariva kosa mathématique série D miaraka amin'ny Monsieur Solomon ary ny andro farany mardi 3 août physique chimie ho an'ny série D miaraka amin'ny Madame Francine ary ny hariva manomboka amin'ny 2 izay tena hoe ninoko ngamba fa tena endrasantsika sady ilaitsika be les séances de psychologie iarahana amin'ny Madame Antara Makavelo. Mbola tsy tapitra ny les as du bac misy ny fandaharam-potoana ho an'ny alatsinainy 2 aogositra sy ny talata 3 aogositra. Vitan-droa moa zany ny an'ny série C dia amin'ny série D raha amin'ny latsinainy miangavy andreo série D reo za dia efa mba miteny azay zay mbola manana olana amin'ny matematika aza misalasala ianao tonga aty amin'ny plaza dia afaka mametraka fanontaniana ianao fa adiny efatritsika atao amin'ny plaza foana tsy maintsy mainao vao mivoaka ato. 7 ariary arisaky ny taranja no alohan'ireo mpianatra ety amin'ny plaza Ampeflo ny toerana anatanterahana ny les as du bac. Eo amin'izay tontolo ny fampianarana izay hatrany saingy any Toamasina kosa indray mpianatra miisa 2 no namony ainy nandritry ny adina ara-panatanjahantena baccalauréat tao Toamasina, ny iray tao Moramanga ary ny mpianatra iray hafa tao Mananara Avaratra. Araka ny fampitam-baovao ny lehibe ny sampandra-ramisahana ny baccalauréat ao Toamasina, manaitra ireo ray aman-dreny anakana ny zanany manana arety mitaiza tsy atrika izay adina ara-panatanjahantena izay moa ny tompony andraikitra any an-toerana mba hisorohana ny tranga tahaka izao. Efa tody sy fahasalamana ireo mpianatra 2 izay namony ainy nandritry ny adina ara-panatanjahantena baccalauréat ireo tamin'ny fotoana nanatanterahana ny adina ara-panatanjahantena BBC farany teo raha ny fanazavany lehibe ny sampandra-ramisahana ny baccalauréat ny Toamasina. Ny mpianatra iray tamin'ireo izay avy ao Moramanga raha toka ny iray avy any Mananara Avaratra. Efa nanao fizahana ara-pahasalamana ireo mpianatra mialohan'ny niatrehan'ny adina ara-panatanjahantena baccalauréat. Aina ho nanafina ny toe-pahasalamana nandritra io fotoana ny zahana fahasalamana azy ireo mpianatra ireo raha ny tombana nataony tompony andraikitra trany. Ankoatra ireo mpianatra hafa izay naneho fahasarotana teo ampanaovana adina ara-panatanjahantena toy ny fahaseborana, ny bevoka sy ny maro hafa, manaitra ny ray aman-dreny ao Toamasina ary ny tompony andraikitra anakana ny zanany izay manana arety mitaiza tsy hiatrika ny adina ara-panatanjahantena baccalauréat hisorohana ny tranga tahaka izao. Zareo par établissement any amin'ny office du bac dia miantso anay ny office du bac dia zay no manao ny sélection iny vitanay igny dia zay zany no tsy mahafantatra le tany akitry fa zay hitanay hoe apta ihany zay no manao an'ilay pratique. Reny zavatra reny matetika misy ihany aloha fahitako azy zany amin'ny maha-mpampianatra ny tena misy faute-le zaza indraindray, misy le ankizy rehefa atao le éducation physique any ampianarana misy tsy manao mihitsy zany zavatra hita zany izy nay aloha tsy maro fa vitsivitsy nohon' zay zavatra zay nefa anomboka amin'izay ary lay resaka pratique matahotra izy any amin'le théorie satria
tsy mahamenatra amin'ny tenan'izany fa zany théorina EPS zany manahirana ihany no mamaly azy ka ny tiako resana zany dia misy faotin'le ankizy za koa zany te ametraka ho an'ny ray aman-dreny. Andray nisan'ireo mpiady ny eny anivon'ny sekoly mikarakara ny fanadinana baccalauréat manomboka ny volana novambra ka hatramin'ny volana desambra ho avy izao. Ny lehibe ny baccalauréat ho Toamasina. Aorian'izay dia iroso amin'ny fizahana ara-pahasalamana ny mpiadina ny mpitsabo ahafahan'ny mpiadina iray na tsy miatrika ny adina ara-panatanjahantena. Ny tabataba zao mbola misy mbola any amin'le 5 ny tabo ka ho an'ny ray aman-dreny zany zay maheno an'izao afatra zao raha fantatrao ny zanakao ka taizana aretina zareo dokotera moa no mahafantatra an'izay hoe inona le aretina tokony hahatonga an'le ankizy tsy hanao an'le izy dia ajanony fa aleo izy manao théorie zay angambany afatra avy aminay. Raha ny loharam-baovao avy amin'ny mpitsabo nanterana dia vitsy ireo sekoly nanao izay fizahana ara-pahasalamana ireo mpianatra hiatrika ny adina ara-panatanjahantena tamin'ity taona ity. Mpiadina miisa 1,770 no nandray anjara tamin'ny adina ara-panatanjahantena baccalauréat. Mpianatra miisa 5,900 kosa no nisafidy ny adina an-tsoratra ao an-tampon-tanàna ny Toamasina. Nanomboka tamin'ny alatsinainy lasa teo izay adina ara-panatanjahantena tao Toamasina izay aharitra 10 andro. Fa hiavaka ny farany herinandro eny amin'ny plaza Ampifloa ankalaza ny fa 10 taona ny ankarany antsehatra i Salomon ohatron'ireo mpanakanto ny ara-dalana tamin'ny tao anatiny izay taona maro ny sesy izay andro sy sary no andrasana fa efa vonin'izy ireo anomboka amin'ny 4 ora sasany fampisehoana ny sabotsy fa 2 ny volana Jolay ho avy izao. Izao sy ny hira fankalazana tsingeritaona lehibe ho an'ny Salomon andrareziny hira malagasy na ny kalotaloha. Hira anjato no nentiny nandrotsirotsiana ny malagasy tao anatin'ny 10 taona ny seharany teo amin'ny tontolon'ny mozika. Tsy le filaza ny hiran'ny Salomon ary hokalona ao amin'ny plaza Ampifloa ireo hirany no safidy manokana Ana Maria na izany tsingeritaona izany. Ny fandeha le fampisehoana zany dia hirako ray manontolo tsisy hoe misy any hira hafa ray na roa na telo nakatamin'ny mpijery fa kosa ny akapobean'ny ray manontolo dia hirako daholo natao ia dia miaraka amin'ny zaho rery dia olon-droa vavy sy vavy vavy sy lahy olona telo lahy sy vavy vavy sy lahy salam'izay koa dia rodibe. Fety mpankalazana tsy miverindroa io fampisehoana io ho an'ny Salomon efa vonona tanteraka ny ekipa andro sisa andrasana. Eto amin'ny plaza Ampifloa zany dia zao maniry antsika zany maniry antsika mba ho tonga maro hiaraka ikorana satria korana mpianakaviana io mba hiaraka mifaly antsika ny mpihira zany dia ny tenako dia Lilia dia Liza dia Voahirana dia Ninia dia Michel. Dia misy an'le surprise zay mba surprise zay fa hitantsika eo fa dia mpitendry Coco Jojo Ery Entsa ia zay zany no hitantsika eo amin'ny fotoana io fa dia zavatra somary vaovao kely any izy ity fa dia maniry antsika zany ho avy mba hiaraka ikoranao.
amin'ny efatrora sy sasany no anomboka ny fampisehoana eto amin'ny plaza Ampefiloha manaja antsangany sy andavany ny fepetra ara-pahasalamana ny etsika. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena nitrangana fakanan-kery matetika tany Niger nanomboka ny taona 2014 tamin'ny fiandohan'ny volana teo ihany koa ary no tonga nanafika sekoly sy naka mpianatra miisa 220 indray ireo andian-jatovo mitampiadiana namotsitra ny 20 tamin'ireo kosa izy ny sabotsy lasa teo. Sy mbola ahitana vahaolana hatreto ny asa fampiroroana tahaka izao any an-toerana ary mandry andrirana antsy anefa ny rehetra manoloana ny tranga misy. Lorsque le médecin entre dans takalnana miisa 20 no navotsitra ireo mpakakeriny tamin'ireo mpianatry ny lycée tao Nigeria miisa 220 no geazany nanomboka ny 5 jolay lasa teo. Efa namotsitra ankizy hafa ankoatra ireo salanisa voatondra ireo ihany koa ny olon-dratsy tamin'ity herinandro ity no ny antony ara-pahasalamana. Nisy roa hafa kosa navita nitsoaka tany amin'ny tany nanageazany azy. Na izany aza mbola mihoatra ny 20 no tsy hita popoka hatramin'izao. Enentina namonjy toeram-pitsaboana avy hatrany ireo ankizy raha vatany voatafavoaka ho anty tamin'ny sary ity izao efa naharitra hatramin'ny 3 herinandro no nogeazany mpanahoelika behivavy izy any anaty ala no matory tsy misakafo ary miaritra izay zava-mitranga rehetra any toy ny atsika kaikitry ny moka ny tahotra sy ny maro hafa. Fifaliana no nandraisan'ireo fianakaviana ny zanany raha vao narefa tafavoaka ireto farany. Mateti-pitranga ny tahaka izao any an-toerana raha tsy ahivina zazavavy miisa 200 ihany koa no nisy nakan-keriny tany an-tsekoly ny taona 2014. Etsika iray izay isan'ny nampy varahotsana ny saim-bahoaka maneran-tany io tamin'izany. Taorian'izay anefa ny tombo hatrany ny tany fakanan-kery ny rano fanazavana. Ny taona 2014 tanora efa maherin'ny arivo no niaran'izany. Andian-jatovo mitampiadiana ireo tonga nanao asa ratsy sy mampiroro ny mponina andro aman'alina ireo. Tsy fantatra mazava hatreto izay tena niaviny saingy mipetraka any amin'ireo jihadista ny ahiahany ankamaroan'ny mponina. Hijanona eo amin'izay maresaka iraisam-pirenena izay hatrany isika ao Italia kosa indray tratry ny andro ratsy Italia amin'izao fotoana izao nanomboka ny talata lasa teo. Ankoatra ireo firenena sasany ao Eropa izay nitondra faisana tao anatiny andro vitsy manenka ny tanàna ao avaratry Italia ny rano foto-drafitrasa maro no rava ary mbola eo ampanaovana ny tatitra vokatry ny andro ratsy ny tompon'andraikitra any an-toerana. Ny fanesy ny ora mikija tao avaratry Italia voakasika izany ny tao Vares, Comme ary Lecco nanomboka ny talata lasa teo. Tao anatin'ny fotoana fohy dia niaina tao anatin'ny tondra-drano ny mponina any an-toerana. Tsy mbola fantatra hatreto ny olona namony ainy sy ireo tsy hita popoka. Tombanany eo amin'ny 520 isan-jato ny foto-drafitrasany an-toerana no rava noho ny fiotsahan'ny tany sy ny fiakaran'ny rano nanenika ny tanàna. Ahina ny verenany andro ratsy ao anatin'ny fotoana fohy raha ny voalaza ny mpamantatra ny mety toetry ny andro any an-toerana izay ahatratra ny renivohitry Italia. Tao Eropa no nanomboan'io andro ratsy io. Roa andro teo izay mbola niaina tao anatin'ny tondra-drano i Londres, eo ihany koa i Suisse, Belgique sy ny maro hafa. Raha nitatitra voaray farany tafiakatra 20 ireo namony ainy tany Allemagne na Autriche nandritra ny ora mikija niseho tany an-toerana. Efa miroso amin'ny fanarenana na sy fanadiovana ny tanàna ireo firenena niara-ny loza ireo ary samy mametraka paikady hatrehana ny loza voajanahary tahak'izao. Efa niatrika tondra-drano tahak'izao hatrany moa ireo firenena any ivelany isa-taona saingy tamin'ity no sogajiana mafy indrindra. Omenanao indray ary izao ny vinavina mety toetry ny andro any Rapitso. Tahak'izao indray ary ny vinavina mety toetry ny andro any faritry Diana sy Sava dia andrahoana ny andro 20 degré Celsius any Sava ary tafiakatra hatrany amin'ny 30 degré Celsius any Diana. Ho an'ny Boeny Melaky Sofia ary Betsiboka dia andrahoana ny andro izay no mamaritra ny mety toetry ny andro any amin'ireo faritra ireo.
ny maripana fariny ambany 20 degré celsius ho an'ny betsiboka sy sofia raha toa ka tafakatra hatrany amin'ny 7 amin'ny 30 degré celsius ny any betsiboka. Mandrahona ihany koa ny andro ho an'ny eto afoatany tahaka ireo faritra hafa ho an'ny faritra Analamanga 13 degré celsius ny maripana farany ambany raha toa ka 20 degré celsius ny maripana farany ambony Vakinakaratra 10 degré celsius 20 degré celsius ny maripana farany ambony. Ho an'ny faritra Moromanima Atsitra ambony ary Orombe sy Vadivavy-Fitovinany ary Atsimo Atsinanana dia andrahoana ihany koa ny andro. Ilatsaka kely ihany koa izay maripana izay satria ny maripana farany ambany izao dia vinavinainy eo amin'ny 12 degré celsius eo ho an'ny Moromanina ary tafakatra hatrany amin'ny 20 degré celsius ny maripana farany ambony ho an'ny Orombe. Any amin'ny faritra Menabe Atsimo Andrefa Nandroy ary Anosy dia ifandimy ny raona sy ny masoandro ny maripana farany ambany 20 degré celsius ho an'ny Atsimo Andrefana raha toa ka tafakatra hatrany amin'ny 30 degré celsius ny maripana farany ambony ho an'ny Menabe. Tapitra eo ihany koa tompoko lasy tompoko vavy ny fiarako aminao ato anatin'ny Le JT manome fotoananao ary ho an'ny raha pitsondray ao anatin'ny Le JT hatrany. Veloma tompoko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Ushuaïa, nouveau déodorant compressé, vous a présenté le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Bijouterie Pantsou vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsarlalana, box 8 na Building Complexe Ampiflou. Libby, mon détergent préféré. Libby nettoie. Libby vous a présenté le JT. Mes linges sentent très bon. Détergent Libby, Green and Healthy Home. Oh, une fraîcheur instantanée. Idéal pour la maison et tous les espaces. Maman Lisa, c'est l'heure. Pâte Presto manolotra anao ny Le JT. Vita malagasy. Presto. Maman kokoa. Ny beurre Normandie Or nanolotra anao teo ny Le JT. Normandie Or, Norma be.